Hono ary chérie, sao dia mba nalainao ilay vola tato anatin'ity? Vola inona? Nisy vola be anie tato anatin'ity e! Ka raha nisy vola be dia ahoana? Za indray izany no mendrikendrehanao hangalatra ny volanao? Sao dia heverinao fa tsy fantako ary ny zavatra ataonao any am-piasananao any, miaraka amin'iny sekretera mitovy taona amin'ny zanakao iny? Tsy mahay miaina fa igagan'izay vahoaka mihitsy, aiza ko zaza kely 18 taona ve niarahana, tatatatahany ataony mahita mihitsy, aleo koa ataony any fa anti-dahy tsy mahay miaina ko. Jenny a! Jenny ô! Oui papa! Sao dia mba hitan-dry le cinq millions tato am-paosy tato? Tsy, tsy naka an'izany aho, sady za koa tsy maka tsy miery izany. Ho kitsikerinao ry Ngarangndry a! Ny zanako kely aza mba endrikendrehanao mangalatra izany, ny ahy re ny zaza tsara taiza, tsy manao an'izany, any ianao no manao ny ataonao fa aty ianao miampanampana mandreraka tsy. Sady amin'izay iza koa moa no mahalala e! Hatramin'izay nahatongavan'ireny ohatran'ny sauvage ireny tato an-trano, very foana ny zavatra. Ndao mihitsy koa ireny antsoina fa ohatran'ny izaho foana no teniteneninareo ato an-trano ato. Ka reny indray anie tsy mangalatra izany fa olona mivavaka ireny e! Izay indray ilay mivavaka. Izany foana ny any fiainana ny ratsy atao ato anatin'ity tokantrano ity. Mivavaka e, mivavaka e, mivavaka. Jereo izao re ndry le vonjy. Lazaina fa mivavaka, aiza? Vola foana ny lany nampianarana azy nandritry ny firy taona fa aiza izay fanadinana afaka eo? Izao indray tonga indray ity ny vola very, vavaka. Leo an'izany vavaka izany mihitsy aho ato amin'ity tokantrano ity. Sady ela be zany ry Neny avelao mihitsy antsoina. Ô ry Hasina sy Vonjy a! Hasina sy Vonjy a! Ahoana tompoko? Lasa alaivo daholo ny entanareo. Misy vola very ato za ndray vao teniteny. Lasa aingana e, inona no mampihanahana an-dry eo? Ela be zany rangaha. Ndao tonga dia any amin'ny efitranony any mihitsy ny ataony ankisava. Zay mihitsy sady sao dia ovainy toeranao indray ilay izy. Ndao. Ary haingankaingana ianao e! Anisy ity, le vonjy mihitsy ny loha no ilaiko. Ah vonjy. Jereo tsara mihitsy akia. Zany aloha feu zany, zany aloha. Hum. Hum. Tena tsy anary ry dadatoa. Aiza ingahy Randria amin'izao? Tena ahoana koa no nahatongavan'ireto tena tsy anary aho. Tsy mahateny ingahy Randria a! Izay mihitsy ilay efa nampoiziko fa fanafenana ny zavatra atao fotsiny no ity mivavabavaka ity. Hum. Izay ny anao ry ingahy Randria. Kakerin'ny amboa kely tianao ianao izao. Mivavaka ireo hoe asehony anao tsara izao ny fahendrena. Akory ianao izay. Fa izao no teneniko anao an! Za ry ingahy Randria tsy hitahiry menarana ato anatin'ity tokantranoko ity mihitsy aho a! Fa raha mbola mivezivezy aty, angalako polisy mihitsy. Hum. Tena tsy nampoiziko ry Vonjy a! Tena voavahan-dalitra aho. Tena tsy hanary aho dadatoa a! Tena mifona re fa tsy nangalatra izany aho. Ahoana ry dadatoa ny hanaovako an'izany aminareo nefa nareo anie no namonjy anay e! Tena tsy hanary aho dadatoa, tena marina. Tsy haiko izay nahatongavako. Aza manetsikely koa se fa tena marikiriky anah na mijery an'i se ary e! Raha zao no tohy ah, amboary ny filentsiky se fa any an-tsefaha se vao hijanona. Tsy afaka hiaro an'i se intsony aho a! Fa ndana mijanona toeran-kafa. Raiso ny vokatra nataon'i se e! Zakao! Lehilahy seko. Eny ary dadatoa, tsy ho maninona raha ohatra hoe izaho no manakorontana ny tokantranonareo fa aleo aho. Ndry! Ary ho aiza? Hiaraka amin'i Vonjy aho. Hiaraka amin'i Vonjy aiza? Tsy mila! Ndry no manolotra ny vola rehetra nangalarin'i Vonjy tato aminay. Azon-dry tsara izany. Tsy miala ato izany ndry raha tsy voahery izay vola izay. Mazava? Sady izaho koa ange ry Hasina tsy afaka mitondra anao e. Humm, za ry Vonjy tsy hijanona irery ato aho, mijaly ato aho. Ka na ny toerana alehako ary ange ry Hasina mbola tsy hitako e. Aa, aiza ilaozana aho Vonjy fa sahy hanaraka an'i Vonjy aho. Tsy afaka mitondra anao aho ry Hasina. Aa, aiza ilaozana aho Vonjy aa. Fa tsy mahay teny gasy koa ve ndry e? Tao botinay aloha ndry manala trosa, mazava. Ramatoa! Miantso angaha ianao? Hum. Ahoana? Misy asan'Andriamanitra hataoko rehefa avy eo aho, fa ndana mba karakarao kely akanjo fitondrako ireny. Ah, asan'Andriamanitra foana ve isan'andro isan'andro izao? Ka heverinao fa hanao inona ary aho? Izay anie maha ray aman-dreny mpitandrina ahy e! Dia hiaraka amin'iza indray? Hiaraka amin'ilay dekona namako ireny aho fa hiaraka amin'iza moa? Ilay dekona jejojejo kely iny indray ve niaraka aminao? Iny indray ianao sy ny hasarotam-piaronao a! Mbola ahitanao loza io indray andro any fa ataovy tsara anie. Eny arako. Dadanay ahoana e? Manana porofo izay matoa manao an'izao. Ay, ampandrosoy ary izy. Bonjour papa. Bonjour. Fa ahoana? Inona problema? Ah, miarahaba anao. Inspecteur Billy ary agent Seta no manoloana anao. Ah, ny anton-dianay dia tsotra. Manoloana an'ilay fanodikodonana zaza tsy ampy taona izay malaza be eto amin'ny toerana misy antsika, dia gaga izay rehefa nataonay ny fanaraha-maso nandritra ny fotoana elaela fa tafiditra ao anatiny ianao ka mangataka fanazavana izay. Inona nataon'ilay eo? Mitady asa inona e? Nga aty aty misy asa aman'lah, za mihitsy ny fika an'lisany a! Hangalatra zao ny tetika elah aty, sa alika ny tadavin'lah? Aa mitady asa mihitsy kah ka! Tany lah mandeha any e! Alika ny tadavin'lah! Afaka porofonao ary ve ny maha zanakao azy? Jereo copie-ny dia. Za nge efa miteny anareo fa nareo tsy mino sarotra tenenina be nareo. Ohatran'ireny mpangalatra ireny mihitsy ary fampano anaovan'ireo anazy. Mazava ity. Zao ary. Anakipy ny masonay izay amin'ity indray mitoraka ity. Hum. Sady nareo koa moa tsy tratra ambodiomby rahateo. Nefa mampitandrina izay fa aza atao miarakaraka amin'le le olona mpanao an'ireny. Zay rahateo koa moa mbola ao anatin'ny fikarohana an'izay tena atidoha mikotrika an'io ka dia amin'ity indray mitoraka ity aloha izany dia handefitra izay. Tandremo ihany ny fitondran-tena Monsieur Ranjiva, ny tena efa lehibebe ihany a! Eny e, tsy hitako izay olana fa asanareo izao e, misaotra anareo betsaka. Ie, zay aloha fa aleo aloha zay angata-dalana mazotoa ianao. Miala tsiny aho fa niringerina. Eny ary aloha a. Ie. Tena nifitahan'i Hery ary papa. Fa ahoana? Le hoe vazaha ange ny hoe hanao rendez-vous tamiko tany kay tena. Tsy nampoiziko e! Fa ianah koa moa nataon'i dada tany e! Ss! Resaka lava be izany e! Fa rendez-vous mifandiso kely fotsiny ry. Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe iary no hahavita an'izany. Eny e! Izay izany fa mba omeo vola un million anie moa za ry dada a! Fa toy ny dia dia lany eny ahy e! Mba handeha hitsetsena ako. Ss! Iny ary e, dia mba tsitsiho e. Merci papa. Ary satria moa androany ny fanangavananao ny Tompo dia fetin'ny taranaka, ary noho izany indrindra dia ny fotoana rehetra ataontsika eto dia ny taranaka no handray anjara betsaka amin'izany fotoana izany, ary noho izany indrindra dia anjaran'ny zanaka am-pielezana no mamaky sy mitory ny tenin'Andriamanitra. Ary noho izay koa dia misy havantsika avy any Dilambato izay mandalo eto an-toerana amin'izao fotoana izao, ka noho izany indrindra dia araraotintsika izy hitondra ny tenin'Andriamanitra amin'ity fotoanantsika anio ity. Ka mialohan'izany rehetra rehetra izany dia andeha tsika hiaraka hitsangana hanao ny hira 190 andininy faharoa. Mbola hotohizintsika ny famakiana ny tena soratra masina. Izany dia hitantsika ao amin'ny Jeremia, toko faha-31. Faly miarahaba antsika rehetra ilay tanindrazana amin'ny anaran'ny Tompo noho ny fetin'ny taranaka androany. Tena Andriamanitra ifampaherezantsika androany dia izay voasoratra ao amin'ny Jaona voalohany toko fahefatra ny andininy fahafito ka hatramin'ny. Ody ô! Ody ô! Inona ny anao zay e? Ah, saika mba hanontany asa kely tompoko sao dia mba misy asa ato aminareo. Fa iza no tena fa misy asa aty? Izay azo atao dia ataoko daholo na inona na inona. Zay koa raha mba mitady zao e! Lasa mandeha fa manelingelina any amin'izao France rangaha mitady a! Tsy mety zany rangaha fa ataoko tsy zany dia Tsy mety zany rangaha tonga dia mikalona aho. Asoro daholo zany tonony asoro. Kalona lah. Tonga dia asoro zany. Asoro zany lah zany. Ajakagna zany asoro zany atsika. Aingana. Ataovy accessoire zany. Rapide rapide rangaha fa maika. Aingana. Tsara zany. Rapide rapide rangaha fa maika. Aingana. Maty. Zay rangaha fa zany anjaranao dia lasa e. Ahoana vaovao maresany? Miala tsiny Pasitera aloha manelingelina amin'izao andro fakana aina izao. Za ma Pasitera fa misy resaka kely mba tiako resahana aminao e. Momba ny inona hoy izay raha tsy mahadiso? Hitanao moa fa hipetraka ela tany ampitan-dranomasina tany dia tonga eto an-tanindrazana amin'izao fotoana izao dia ohatra mba manam-pikasana hanorina tokantrano dia izay mba ilako torohevitra kely avy aminao amin'ny maha ray aman-dreny anao. Hay. Ka efa misy nisafidy ise izany sa? Eo indrindra isika izao Pasteur fa tsy izany ho'a nisy an'ireny le tamin'ny fetin'ny taranaka tany ambanivohitra ireny e. Dia nisy an'ilay tovovavy anankiroa namaky teny namaky teny ohatra mba azoazoko. Tsara safidy kosa se zany ko raha reny a zanak'i Ingahy Randriandekoanao mitsiky reny, tsara fototra reny, azo antoka tsara fa zao teneniko an'se, raha misy fitiavan'se azy de zao a, aza manao fomban'ny tanora ankehitriny hoe fandany zara etsy sy eroa de mifampitaritarika etsy sy eroa fa zao tonga de ray aman-dreny omena voninahitra fa zay no tena fitiavana tsara indrindra, ray aman-dreny omena voninahitra. Raha azoko tsara zany tian'i Pasitera tenenina dia hoe tonga dia mankany amin-dry zareo aho. Zay. Ny herinao Tompo no heriko, Ianao mbola mampijoro ahy. Raha ny hery ato anaty mety ho reraka, fa Ianao mbola famonjena ho ahy. Ny herinao Tompo no heriko, Ianao mbola mampijoro ahy. Raha ny hery ato anaty mety ho reraka, fa Ianao mbola famonjena ho ahy. Tompo Ianao no heriko, ny tananao manohana ahy. Aza avelao hiala aminao, Tompo feo aminao. Tompo Ianao no heriko, ny tananao manohana ahy. Aza avelao hiala aminao, Tompo feo aminao. Ianao no heriko. Tena marina ny lazainao dokotera fa ohatran'ny hoe hafahafa tokoa. Nefa raha mandinika nataon'ny tanora ankehitriny mifampitaritarika iny nefa dia mifampandany zara eny fa dia ny anao izao no tena mety tokoa fa dia hita tokoa ianao fa dia nahita fianarana e, avy any ampita marina ianao dokotera. Raha azoko tsara izany ry Zova dia afaka manantena sahady. Adray! Tena afaka manantena mihitsy ianao dokotera a! Sa ahoana indray? Mba atsovy kely aloha Jenny e! Zay mihitsy no tokony ho izy satria ohatran'ny hoe tsika telo mianaka marina no miresaka eto nefa izy ara tsy. Marina zako, ohatrantsika ny hanana an'izany fa tsy dokoterako, aleo aloha anontaniana izy e! Ary haingankaingana moa ianao e! Jenny a! Jenny ô! Oui? Haingankaingana akia ndry a! Haingana ndry. Jenny dokotera. Haingana ianao fa misy mitady. Waouh! Bonjour docteur. Bonjour mademoiselle. Quelle surprise! Izy moa izany no iza ry izy mivady? Tena izy indrindra. Izy ilay Jenny ilay zanakay vavy tokana. Tena ohatran'ny sadaikatra be aho satria Tena ato marina ve aloha misy an-tranon-garan-diso Tena ato mihitsy e! Tsy diso adiresy izany ianao. Fa ahoana indray e? Vavy tokana ny zanakareo? Io vavy tokana io zanakay. Fa angaha tsy tianao indray e? Sa tsy tadidinao tsara fa jereko tsara aloha Tena vavy zany tokana marina izy. ve zanakareo? Ieny ho ahy e! Hay, tsy azoko mihitsy ity dokotera ity. Miala tsiny re ry izy mivady fa aleo angamba hazavaiko kely ny resaka fa izao re ny izy e! Tamin'ny fetin'ny taranaka tany ambanivohitra mantsy nisy an'ilay tovovavy anankiroa namaky teny tamin'ny fetin'ny taranaka ireny dia tadidiko tsara i tovovavy izato fa tsy izy ireo tompoko no tsy efa nisafidiko fa ilay anankiray sa Ary sao dia mba hiasina koa? Mangina ianao an! Tsy laiko miteny eo, tsisy an'izany hasina izany ato. Le izy re ry izy mivady ialana tsiny be dia be fa ohatran'ny tena mampikorontana anareo mianakavy aho fa aleo Fa tsorina marina fa ahoana e? tsy izy le izy e, tsy izy le noeritreretiko. Ianao koa dokotera mivotraka be. Hiasina ve ny tediavinao? Tonga dia ampahafantariko anao fa mpiasanay izany Hasina izany, sao lafo izany. Fa inona mihitsy no tianao hahatongavana e? Ianao indray aloha dia tsy ataoko mivoaka velona eto e! Rabe a! Ô Rabe a! Vao ilay alika ao! Azafady dokotera, miala tsiny dokotera fa tena le zavinao an, azafady aminao fa i Hasina zanak'anabaviko. Hasina a! Hasina ô! Izany zanako izany. Izy ve dokotera? Manahoana i Hasina moa izy teo? Manahoana i Hasina? Aa izy izy mihitsy ilay izy ry Randria. Mandrosoa dia petrapetraha izany zanako izany, petrapetraha aloha e, petrapetraha izany zanako izany an. Izany. Izany ry anaka. Efa vehivavy lehibe izao ianao an, efa mendrika ny hanana tokantrano ka dia tonga aty amintsika i dokotera fa dia aleo aloha handeha fa aleo nareo no miresaka eo e! Sa ahoana dokotera? Marina mihitsy izany ry Randria fa aleo izay sy Hasina no hiresaka tokoa. Lasa kely ary Fa misy inona dadatoa fa ho aiza ianao a? Tsisy niniana anaka fa dia eo vetivety fotsiny dadatoa a! Ohatran'ny mahagaga anah mahitsy izany resaka izany. Izay izaho mavomavo kely ohatran'izao ve? Sady kamboty tsy manana n'inon'inona ny fianarana ary tsy mba hitako akory. Tsy halanao ve Jenny? Jenny anie zanaka vavy tokan'i dadatoa sy nenitoa e! Sady manam-pahaizana izy. Ka zao ry Hasina a! Ianao anie no tena tiako e! Tena tiako ianao ry Hasina. Fa raha olona ohatran'i Jenny an, be dia be any ampitan-dranomasina any. Eny e! Tsy afeniko anao dokotera fa tamin'ny fotoana izay nahitako anao voalohany tany am-piangonana iny dia nisy fahatsapana tena tsy takatry ny saiko izay tato anatiko tato. Nefa moa ny ory tsy mba hava-manana dia nezahako nampanginina izany fa sao dia hanenenako. Matahotra sao dia haratra ny foko e. Hasina, toky no omeko anao an, fa tsy hamitaka anao aho ary tsy hanitsakitsaka anao aho. Efa voalanjalanja sy efa voadinidinika ny fanapahan-kevitra andraisiko ka dia ambarako aminao fa tena tiako ianao ry Hasina ary raha ohatra ka mba tena tia ahy ianao dia meteza mba hamaly izany fangatahako izany. Mety hahazo valin-teny ve? Azafady kely madama, azafady kely e. Sao dia mba fantatrao ny rangahy io, sao dia mba fantatrao io. Hay, Radaniel io e, atsy izy mipetraka. Asa miteny. Misaotra indrindra tompoko a, misaotra tompoko a. Dia ahoana izy ianao no tsy handroso hatrany? Ahoana angaha ny manaraka aloha fa mbola maimaika kely androany. Sady mahakamo be le mankany an-trano any. Tsy maninona izany sady rehefa noteneniko anao ireny hoe ry zareo koa no tsy manaiky intsony dada sy neny fa tsy maintsy atao ny raharaha e. Efa hoe tsy mety hoa zany fa izahay boay kely ity dia tadiavinao hafatotra amin'izany sahady e. Tsy mety hoa. Fa tsy mety ahoana e? Za aloha ka za mbola tsy manam-bola fa aleo rehefa mba mahazo PMU aho dia mba. K'efa hoe dadan'i dada sy neny niantoka ny lany reto. Tsy mety izany. Lazain'olona fa tsy manana hazon-damosina eo aho raha tsy izany inona ko aa. Aleo manaraka tsisy anao miresaka tsara fa tsy nga ry izy ity manao raharaha zany ataotao amizao. Tsy azo atao an'izany lesy fa elah koa. Aleo tsoriko aminao koa ny tena marina rangahy fa za koa ohatry ny efa leo be. Manahirana be na ny miresaka aminao ary. Leo be ahoana? Tena marina efa manambady aho ny tena marina. Ah? Tsy nasehoko anao fotsiny fa ity ny peratra mariazy ity. Tena tsy vanona ianao ry Terry a. Tsy nampoiziko. Ato ve tompoko ty Monsieur Daniel mipetraka? Ka raha ato dia haninona? Raha hangataka aloha dia tsy misy a! Fa tonga dia ndana mandeha. Ah, saika hanome kely azy an'ity aho ka. Hay, raha hanome ary dia midiro lahy. Mandroso ry tovolahy dia mipetrapetraha. Dredredredredredre mandoto seza. Ok lesy izy ry Ndrina. Izy ary efa mampalahelo kely io aloha izy mba hipetraka. Manasa an'iny nge Rabainina henjana be. Petrasy ry tovolahy. Ah tsy izany tompoko fa hitako tary ity tranona karatra ity dia misy mombamomba anao anatiny ao dia izay no nahatonga anah hanatitra azy aty. Hum. Ary tsy nampoiziko very mihitsy ity ry tovolahy marina. Ah. Ah, mba karo kely ary se aloha hiankina. Waiz. Bainiko sa nalisa? Aoka lesy izy Ndrina. Laoko aza be moral. Sa nalisa? Ary tsy nisy nikasihana mihitsy ny volako tato izany. Nino izy zao raha omeny lana? Dia oka se izy ry Ndrina marina. Zao ry se a, vitsy sisa ny zatovolahy manana toe-tsaina ohatran'i se izao. Maha te hidera raha ny toetran'i se. Fa hono a, iza no mba fiantsoana an'i se? I Vonjy tompoko. Ay. Zao ry se a, mila olona mihitsy hanampy anah fa angamba se tsy handà ahy amin'izany. Tena mitady asa mihitsy aho zao ka. Zao fatin'olona rehetra rehetra zao koa ve Rabainina dia raisina atao mpiasa tsy fantatro itony na jiolahy na tontakely na inona na inona. Za aloha miala raha ohatra hoe misy zavatra mahazo anao a! Zay! Hitanao io rehefa any aoriana any. Eh! Mialona an'i se iny ry se a! Zaza ratsy taiza mihitsy izy iny. Zaza natsangako koa mantsy izy iny ka dia. Reny ny toetrany e! Fa izao a, andana mankany amin'ny douche se dia misasa fa hividy akanjo any se. Zay Vonjy a! Jenny a! Jenny ô! Jenny a! Mifohaza akia ndao hiaraka tsika sy ndry a! Jenny! Mifohaza hoa ndao hiaraka. Andriamanitra ô! Ay! Maty ny zanako! Dokotera, efa mba nanahoana izy izay dokotera? Mbola vao mitsabo ve tsika? Ny zanako, zanako iray. Ahoana ny zanako vavy tokana io e? Very aho e! Very aho e! Tena very aho ny zanako e! Tena lozanao re dada e! Ah, zanako anie dokotera e! Zanako anie ho ahy! Ah, zanako io ah! Nanao ahoana izy teo dokotera? Velona ihany ve ny zanako sa nanao ahoana e? Mbola vao mitsabo tsika dia miaina tsy antsika fa an'Andriamanitra e. Eny oa e, dia ataovy izay mety dokotera fa zanako vavy tokana anie e, na ohatr'inona na ohatr'inona dokotera karakarao fa dia zanako tsy manana afa-tsiny intsony aho dokotera a. Ka tsika tsy mividy aina fa an'Andriamanitra ny aina e. Dia mahereza foana. Zay? Pasitera, Pasitera, vavao any zanako Pasitera fa tsy manana afa-tsy ny vavy tokana iny aho fa raha mivavaka ny anao ianao an'Andriamanitra e. Sao nataoko anao ry Ingahy olombelona ohatranao ihany aho fa zao mivavaha, ndana mibebaka dia hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra ry Ingahy ndana mandohalika mibebaka. Hay, Andriamanitra ô! Vonjeo ny zanako Andriamanitra ô! Eny e, mahatsiaro aho fa diso aho. Tsy mendrika aho. Nanota teo anatrehanao aho. Tena tsy mendrika tokoa hiantso ny anaranao fa sasao ny leranao soa fa tena ratsy tokoa aho. Eny, tena hanolo-tena ho anao izay, tena hanao ny asanao izay, tena hanompo anao izay amin'ny androm-piainana rehetra fa dia manomboka izao aho, tena ianao no tiako, tsy manana afa-tsy anao intsony Andriamanitra. Eny, atolotro anao ny fiainako rehetra rehetra, anao no ankohonako rehetra rehetra dia omeko anao Andriamanitra ô. Dia misaotra anao izany Andriamanitra be fitiavana izany. Averiko anao ity. Ataontsika izay mba hivavaka. Ataontsika izay mba hivavaka ho an'ny zanakitsika. Tsandry ramatoa e. Tena mifona aminao, mifona aminao fa tena nanitsakitsaka anao. Nahita an'ilay tovovavy kely ireny aho dia nanitsakitsaka anao fa tsy hanamany izany intsony aho fa mifona aho e. Mifona aminao ary e, mamelà ahy fa dia hiaraka tsika sy ianao a, ianao no tena vady malalako a, tiako re ianao e. Andrea. Ahoana izay e? Sarotra mihitsy. Matahotra ny hitery aminao. Raiso rehefa tsy maninona. Fanahinao hafa. Raha nanaovako an'ilay zanaka anabavinao ilay nenerato. Tsapako mihitsy ho tena tsy rariny. Mamela anao ahy. Mamela anao izany vady malalako izany. Fanahinao Andrea. Izay koa. Petraho aloha eto fa reraka be ianao. Aok'izay fa mivavaka tsika e. Tsisy sain'Andriamanitra atao fa aok'izay. Tsika anie mivavaka e. Miasina. Miasina. Aok'izay fa manohana anao izay e. Miasina. Aok'izay hoa. Nanatra anao aho Hasina. Fananao aho Hasina. Eny hoa, aok'izay fa za anie tsy mitana alahelo amin'iny toa. Fananao aho Hasina rehetra mampalahelo anao. Hasina. Oka hoa izay. Mamela ahy ianao. Mamela anao aho. Tsy mitana alahelo aminao na dia kely akory aho. Vavaka ho anao foana no nataoko. Aoka izay. Za mino fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Tsy maintsy sitrana Jenny. Mihitsy. Manao ahoana Jenny izany? Hoy izy se vao mbola mikarakara ao ny dokotera. Ahoana ny toa? Manao ahoana ny toa? Mahereza ny toa, mahereza daholo e. Dia inona no efa natao? Fa manao miala nenao dokotera Vonjy a. Fa zao Vonjy a. Fona amisia fa nandroaka amisia tsy mety ny nataoko fa mifona amisia Vonjy a. Eny e. Aza asiana eritreritra intsony ny amin'iny dadatoa a. Fa zao ny zava-dehibe dia hiara-hivavaka ho an'i Jenny tsika androany. Aza mieritreritra ny zavatra lasa intsony ianao fa efa tsy tsy misaina an'ireny intsony aho, efa nanadio fo aho, efa tsy tsy mieritreritra an'izany intsony aho e. Izany nenitoa a, mahereza fa tsy maha mieritreritra an'izany intsony aho fa aza mieritreritra ianao. Vonjy a! Vonjy a! Menatra anao aho Vonjy a! Mifona aminao aho Vonjy tamin'ireny tamin'ireny rehetra nataoko taminao ireny Vonjy a! Mifona aminao aho e! Mamela anao aho nenitoa. Mamela anao aho, mamela anao aho fa ireny koa anie no mitady mahazaka ny sintoman'Andriamanitra ny fiainako e! Vonjy a! Tsy mitevina tsy misotro be Vonjy a! Mamela anao aho nenitoa, mamela anao aho fa mahereza a! Mahereza, mahereza fa. Tsy izaho moa lazaina mianakavy fa efa nanao izay fara herinay izay fa. Oh, happy day. Oh, happy day. Happy day. Oh, happy day. Oh, Jesus walked. Jesus walked. Don't you know he walked? Jesus walked. Oh, my Jesus walked. Jesus walked. Wash my sins away. Oh, happy day. Oh, it was a happy day. Oh, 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 happy day. Jesus walked. Jesus walked. When my Jesus walked. Jesus walked. Yeah, he walked. Jesus walked. He washed my sins away. Oh, happy day. Lord, it was a happy day. Oh, happy day. He taught me how. He taught me how to watch. Oh, to watch, fight and pray. My Lord, good God. He taught me how to live rejoicing. Every, every day. Anareo indray manaraka. Arahabaina. Nareo indray izao. Ie, dia anjaranareo indray zany izao. Ie, misaotra e. Eny ary fa dia efa azon'i Jenny moa izany ny bouquet dia efa manantena izany tsika amin'ny herintaona e! Sa ahoana? Za mino hoe amin'ny herintaona indray izany. Ary maninona aloha no ohatran'ny Fa maninona moa ny andrasana amin'ny herintaona fa tsy atao haingana araka izay azo atao e? Za mba mahita ihany hoe ilaina izany satria na Jenny izao anie tsy nampoizina ho velona e. Eritrereto hoe ny tany dokotera rehefa niteny hoe maty. Za mino fa zava-dehibe ny nataon'Andriamanitra taminao dia mila misaotra an'Andriamanitra tsika, mankalaza azy. Marina mihitsy se zany ry Vonjy satria mba mailo ihany se ry tovolahy satria tovovavy ohatr'izao lasa an-dalàna fa dia afaingano ny raharaha se marina. Tena marina izany ry dada. Hay dia saika mba hanafatra kely amin'i se ary Vonjy hoe hendre tsara fa efa tena nomen'Andriamanitra valisoa lehibe se a, nanomezany an'ity dada vaovao ity dia hendre tsara fa fitiavan'ny Tompo antsika daholo no maha-toy izao antsika. Ah, izy ry Hasina hendry izany no tonga nanangana azy satria vitsy ny zatovolahy ohatran'i Vonjy a, mba te hidera, manana anadahy mihitsy Hasina manana an'i Vonjy.